Ufanatsarana ny asa sahan'ny tahiry eo amin'ny sehatra sansekamma aty amin'ny faritra Sofia. Misy ny dinika hitadiavam-bahaolana natao mahakasika ny fitantanana maharitra sy ny famerenana ataon'ny mpisambotra. Fa misy koa ny atao hoe vinavina mbola ho atao amin'ity 2018 tia. Mariana moa zany efa hoe nahazo tompony ny sekamma tamin'ity taona tia, na dia ataoko hoe somary latsaka raha oharina tamin'ny 2016 ny afatra ho an'ny mpikambana tokony manaja ny fifampifehezana antsika fa zay anazahoana vokatra. Ny rakotra sekamma ihany koa amin'izao fotoana izao efa miezaka manatsara ny tolotra ho aminy, na eo amin'ny fanafanganana ny famoahana vola zany, na amin'ny fanatsorana ny atao hoe atao tantaratasy. Nisy ny fanomezana tatitra fa havitan'ny asa sy ny fankatoavana ny fanamarinana ny kaontim-bola tao ampiasana fitaombin'ny 5 sy 8 ny arahany teo anatrehan'ny mpikambana rehetra nataony filakevim-pitantanana satria iray ihany ny rafitra sekamma manerana ny nosy. Misy antanko zay mampivelonany hoe zao ny tombatoazo, zao ny nantsarany ny ratsy zany hita iny mpijanjaly. Dia magnentina ny mpikambana rehetra magnerana ny région-n'ny Sofia tony ny mahakasika sekamma mba hampiroborobo ny kesy misy azy, indrindra ny famerenany trosa. Mpikambana 5 sy 7 sy 7 sy 7 no sitraka ny bokotra azo avy amin'ny mpamatsy io. Mpanamby no apetraka ny tompony andraikitra fa hiatsara noho ny teo alohany tao ampiasana 8 sy 7 sy 8.